Fa tsy ndry irery nge ty no ahiliky fa itsika roa mintsy. Efa vo hilasy iny zao ianay de tsika roa sisa fa zao mila mailo de mila miaro ny rambony tsy ho tapaka. Sanako ary ange tsy mino ahy akory e. Ze tenenim-badiny ihany no inoany. Izany resaka izany indray koa tsy nampoiziko. Dry ve kimono an? Tena mazava fa tiako ty ny vady io. Tena Vao nahita anazy nge za de ohatr'ireny tratran'ny varatra ireny. Toa ny varatra ahoana koa izany? Coup de foudre ty izany an! Ianao mihitsy no tena poizim-batoka. Azo ovaina ilay resaka fa tsy. Za ahoana ny poziny? Iza no maty tato? Ilay fihetsika ataonao ireny e! Hitako daholo nge ireny e! Fihetsika inona no hitanao? Misy milelalelaka. Raha zany marina kely ihany nge ny decision-ny raha zany e! Satria tia ny zafikeliny loatra izy dia nafeniny an'lah zany ko! Fa ny olana kely nge dia zao e! Diso be loatra ny fitiavan'i Milà an'i Alisoa. Efa mba niezaka ihany izay rehetra mba niteny izay zavatra tokony hoe ho ahitsy kely anatin'izay fa saingy tsisy marina izay e! I Alisoa foana Milà marina. Zay hoa possible hoa zay. Zanaka mpanakarena tany izy io dia nianatra dia voaendrikendrika dia nitsoaka tany amin'ny misy anazy tany e, dia izy tonga aty io zao. Raha zanaka mpanakarena ve inona no ataony hoso-potaka aty? Aza vakiana loha ireny amin'izany a! Ny asa ataony jerevana dia izay, aza mivaky loha amin'izany. Nahita olona saro-tiavina koa aho fa ianao ity tena tsy. Ianao no te ho sahirana amiko, za nga moa no dongy eo ho tiavinao? Ha! Amin'ny manaraka ianao avelako ho danin'ny masoandro eo, za tsy hitondra rano anao intsony, ataoko hanatra amin'ny sisa mihitsy. Tokony asaivo bim manatitra rano anao eo manaraka. Andry ry Bolide dia tsisy fisaorana mihitsy ve izany? Tena saro-tiavina ianao o! Fa nisy dongona ho tiavinao ve nefa avy teo e? Izay koa izany e, lasa eo ianao. Za ki sura mihitsy fa tena tonga amin'ny tanjony le vinatovaviko zao e. Fa inona anefa ny tanjony e? Azony ity trano tiako. Atao ze mahaleo monina ny anay dia misy basy. Zao ndraiky hoe zao zany tsy aiza ny. Avelao any lesy izany resaka izany e! Adaboy any izany. Misy tsy mahazaka anie izany resaka izany e! Iza indray izao no lazain'lah fa tsy mahazaka an'izany resaka izany eto? Sangisangy lesy izany e! Manjary mampalahelo no hohanina. Jereo izy. Mampalahelo hono mihitsy izy miambina. Hishi! Ny anareo olona tsy ao no tenenina. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara jerinao Fikiriko mafisolasy anao Lasa adala eto aho angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ihany za no love. Love, baby, I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Marina mihitsy ny aloha, olona tsy eo foana ve no resahana? Zany hoe tsy mba sujet hafa ndray mba resahana? Hum, sujet? Sujet inona koa? Misy examen atao koa aty. Fa manisy zany imezanareo. Tsy sujet d'examen zany fa le resaka ataontsika eto mba hovana. Anao no hohanina, jerena io mampalemy kely izy. Nareo koa mba mitenena tsara rehefa miresaka. Ary fa maninona marina moa zany ndry tsy niantso anao hoe alaivo aty? Ny anahy zany dia miandry an'i Lohana hi-propose foana hoe alaina, alaina. Dia maninona tsy Lohana mba mi-propose aminazy koa fa fantatr'ialahy fa tsy manana moyen amin'izany izy. Hum? Ndao a! Sady mba mety hoe menatra koa anie izy hiteny an'lah foana hoe alaivo a e! Bebe alaivo a! Zay zany ny andrasan'lah. Tena sambatra mihitsy nge ity Lohana ity manana mpisolo vava anankiroa be zao e. Tonga dia tsy mahateny intsony ialahy amin'izay. Amin'ny manaraka elah tonga dia maka anazy. Zay. Eny e, tampina ny domiko, inona intsony moa no teneniko fa resy aho e. Fa ahoana koa moa izany no hanina no tonga dia hoe alaina fa tsy anontaniana akory hoe alaina sa ahoana? Sao dia mba efa misy olona tokony haka anazy kosa any? Sa ahoana akia? Iza? Solony anay ve? Hahaha! Za zany no hanina. Efa nahita solon'ny anadahiko ve kindy? Anontanio eo andia fa tsy mahita an'izany eo. Ialahy lesy mba mitenena tsara fa aza miteniteny foana eo. Dia ahoana e? Dia za indray miteniteny foana. Ao, resaka hafa atao, zay. Fa za aloha tsy sahy koa raha hoe tena mahita solon'ny anay ndry e. Izy ange ity no nandeha fa tsy hoe ndry no nisaraka taminy e. Na ho ela na ho haingana tsy maintsy hahita solony ihany ndry. Sa ahoana? Zany aloha tsy diso e. Mankaleo be koa nareo. Tsisy efa tsisy resaka ankoatran'ny anay sy Lohanina foana ve eto e? Tsisy ankoatr'izay. Hita hoa. Za foana no ataonareo sujet io. Efa niteny aho teo hoe mitadiava sujet hafa amin'izay. Ovay izany resaka izany dia mbola zany ihany. Hum. Sotroy ny toaka aloha e. Ka manao inona dia zany Rambox a? Inona moa ny atao ato an-dakozia raha tsy mahandro e? Dia indray ilay valin-teny hafahafa. Mikarakara sakafo hariva tompoko. Mba amboaro ny fomba fiteny sy fihetsika fa tsy za foana ange mifamaly anareo sy madame isan'andro isan'andro ato Rambox e. Eny tompoko. Ahoana Rambox? Inona marina no tena fifandraisanareo sy Bolly ity e? Humm, tsy dia misy hoe ohatry ny ahoana fa ohatry ny fomba fifandraisako amin'ireo mpiasa rehetrarehetra ireo ihany e. Tsy zaza mandainga re Rambox a. Za ange efa mba teraka talohanareo ihany e. Ka tsy dia mifankahazo mihitsy izay sy Bolida raha izay no tianao ho fantatra. Dia inona ary izany no tsy mampifankahazo anareo ka? Tsy haiko fa olona saro-tiavina be iny e, tsy haiko mihitsy miresaka amin'iny efa hatramin'ny voalohany mihitsy. Izy koa aloha izany dia bandy tena mbola tsy fantatra mihitsy hoe ahoana e. Sady tsy fantatra fa vao haingana vao haingana koa izy tato amintsika anie e. Ka noho izany aza misarisary zoro aminy loatra ndry fa tsy fantatra hoe hafiriana izy eto izany eto amintsika. Humm, tsy dia raharahako loatra koa za boss a. Ny ahy ny asako ihany no ataoko. Dia maninona izany nisy sahoby hifanaraka tsara? Ohatran'izany koa i Ino sy i Toky satria tsy dia misy zavatra eritreretina loatra. Humm, mahalasa fisainana mihitsy aloha izany tenin'i boss izany fa izy koa nge no tokony manova fomba fiteny e! Izay zavatra avoakan'ny vavany rehetra rehetra lasa mampiady amin'ny olona fotsiny. Izany e. Eny ary ny box ko. Eny ary boss a. Mazotoa ianao. Mazotoa boss. Ndry kay dia misahirana mihitsy isaka tonga aty an-dreny. Humm! Tsisy isahiranako ndry mihitsy. Zavatra fanaoko izao isak'hariva. Dia ahoana aloha ky ry Kato ny solution raisintsika amin'ny hitadiavana an'ity zafikely ity a? Ka izay mihitsy ange ky no nanavalako an-dry zao e! Hoe fa olona anankiroa tsika sy ndry no mitady solution. Ary sao dia mila détective ary aloha ndry e? Toa kely manana détective a! Efa ve e! Iza ary zany zao efa hitan'ny détective? Le hôtel nipetrahany ary ka nisy niala teto aminay. Izay no efa fantatra izao. Hay, dia après an'izy niala tao amin'ilay hôtel dia lasa aiza indray? Izay izao no mila fantarina. Fa sûr aloha za fa ny fiasan'ireo hôtel ireo an, mety mahita ny trace-ny. Efa nieritreritra an'izay ihany akia za. Saingy ny olana dia izao, i anay an miova anarana foana isaky ny mandeha sy mifindra. Zany an! Ary tena tsy te ho hitanareo mihitsy ange izy izany e! Normal be kay zany raha hoe tsy te ho hitanay izy an! Tsisy olona mankasitraka azy mihitsy na ray aza, fa manakihana azy dolidoly ny retraretra. Humm dia eo akia. Dia na dia ireo namany ireo ve izany dia tena tsisy mahita anazy mihitsy na dia iray ary? Efa niresahana akia izany. Koa na ny sipany ary anie akia tsy nitenenany hoe aiza no tany andehanany e! Ndry. Dia tena mampalahelo mihitsy akia izany ka. Ary hono hoa e! Ary maninona raha manao annonce am radio indray? Za ke tsy te hanao an'izany hoe ho henon'ny kiala mpamosavy indray ny zavatra ketrehiko ny ahitana azy an! Tena mampalahelo akia izany ka! Izy anie izany tena niova fiainana tsy hisy anareo mihitsy e! Na sanatria izany akia sao dia mba namoy fo. Tsy te hieritreritra ilay teny farany teo an! Ka zao any e! A maninona raha mitondra ny sary indray dia mandeha mitety an'ireny toerana efa nalovany rehetra ireny? Izay zao no mety ho solution farany dia ampiana vavaka e! Izay no tena zava-dehibe. Tena mampalahelo akia, mampalahelo nareo. Izy anefa zao any mety tsy mieritreritra anareo akory. Ka tsy fidiny azy ve ity izao zava-mitranga izao e? Azafady monsieur. Mety ianao ny fisa madame Nadia. Mbola miasa be nga ianao ato? Ah, misy zavatra kely mampanahirana kely ny saiko izay kosa akia. Sao dia misy azoko anampiana anao e? Hum, rehefa vita ny ataonao tonga dia andalana manko tsy maninona ka. Dia avelako irery eto izany ianao? Ahoana no hoe avelanao irery fa mbola misy sécurité be dia be io ivelany ao. Eny e, ka ny sécurité angaha moa afaka hanampy anao raha misy zavatra manahirana anao ato? Ah, andana akia vonjeo ny tokantranon-dry. Ny anah no tsy milamina dia tsy te hanakorontana ny hafa mihitsy aho. Aza matahotra re ianao ramose fa tsisy tokantrano mikorontana izany eo e. An, ka tena mafy anie akia ny fiainana io rehefa tena mikorontana ny tokantrano ny tokantranon'olona anakiray. Tena marina e. Marina aloha izany e, fa inona moa izany no tena mampikorontana anareo ao izao? Ah, dia tsisy fahitana ny anay hatramin'izao ity an. Tena miteraka olana be ao amin'ny tokantrano mihitsy. Ka olana ara-tsaina moa izany sa ilay ao an-tokantrano mihitsy no tena efa tsy milamina e? Tena marina izany izy roa mitambatra ve? Tsy milamina ny saina, vao mifoha maraina, vao mihiratra ny maso tonga dia korontana ny ao an-trano. Izany ny zavatra iainana. Ka sao dia tokony mifampiresaka ihany ary nareo raha izany? Izay sisa hozy ianao. Nareo mivady ko. Ka ilay izy fahalalako anazy moa tena tsy avy aminay mivady irery mihitsy fa tena avy amin'ny tena izay mianakavy rehetra mihitsy. Henjana koa izany. Fa inona loatra ary ny anton'izany e? Raha ny fahalalako anazy aloha akia dia mety tsiny avy amin'ireo tompoko vavy angamba. Izany koa ve dia misy e? Mino an'izany ve ianao? Aa, tena raha ny fisian'ny zavatra mahazo amin'izao fotoana izao aloha, ny zavatra mihatra rehetra rehetra dia ohatran'ny manosika anà hoe tena hino an'izany rehetra rehetra izany hoe misy ny tsiny. Mafy mihitsy aloha izany zavatra mahazo anao izany e! Tena marina. Tena. Za akia ry lasa saina hoe tena mba misy olona ve hoe manana olana mihoatra noho izany anah zany. Fahalalako anazy angambany an, za no tena hoe tena manana olana faratampony indrindra eto ambonin'ny tany. Andriamanitra tsy mampitondra izay tsy zakanao izany monsieur. Tsy maintsy mitraka foana fotsiny fa lehilahy ny tena e. Misaotra ndry kia, misaotra nankahery, misaotra an'izany fampaherezana ataonao izany an. Tena mahereza ramose a. Misaotra kia. Ah ilaozako ary izany ianao. Eny ary e, ndana fa aza manana ahiahy fa mandeha mody any ary avy eo. Eny ary tompoko. Eny mandra-pihaona. Mahereza foana e. Eny ary. Oay! Oh ry reto a! Sao dia tokony hody amin'izay tsika fa efa alina be ange izao e! Be dia aty tsika a! Amin'ny firy? Oay! Eny marina e! Alao tsika mody fa sao dia tsy mahazo mivoaka intsony amin'ny manaraka e! Sa ahoana? Sady jereo ange miandry e! Fa tsy tompon'ny tena intsony mihitsy. Efa vita be mihitsy io. Tena marina mihitsy izany tenenin'i Andy izany. Tena mamo be io a! Bon, i Andy a! I Andy. Alamino lesy ny fodiantsika. Alamina ahoana no tena tenenina? Hoe za zany manatitra an'i Miando a! Dia elah manatitra an'i. Aa! Alao za manatitra an'i Lohanina e! Dia elah manatitra an'i Miando. Miando a! Ka angaha moa misy tsisy ankoatran'izay ange e? Tsy maintsy izay ko. Sa misy proposition hafa moa? Izany hoe za manatitra an'i Lia dia izy manatitra an'i Miando. Andraso aloha. Tsy mety izany. Tsy maintsy Bolida no manatitra anà. Hein? Fa aza tsara aloha fa ohatran'ny tsy tsara ange ianao izany e. Fa ahoana e? Ah, impossible, izaho aloha tsy maintsy ialahy manatitra anà fa raha tsy izany aho bedy. Zao, zao, hein? Naniako ity a! Ah, ok izay, ok izay fa tsika efa handeha nge. Ahoana izany Bolida? Izay izany e. Ialahy izany manatitra an'i Lohana dia izaho manatitra an'i Mianto. Zay zany ko. Zay zany fa andao handeha e. Alao tsika mandeha fa sao dia taraiky be. Zaho manatitra ndry. Tao ariko. Tao. Zay dia aterin'i Ondry ndry dia atsoko ndry rehefa avy eo. Mety? Oka hoa zay. Tandrema tsara. Io. Sûr nareo fa zay ny ataontsika a? Zay zany. Mety tsara io zanak'olo io jerena e. Mianto antsika tsika sy ndry koa ny daholo any. Ndao tsika andeha. Ndao tsika andeha. Andraso aloha. Andraso aloha mipetraha. Mipetraha aloha ialahy fa mbola misy resaka tiako atao aminao. Ndry aza miteny betsaka intsony aloha fa ndry nge efa mamo e! Ndao tsika andeha. Aa oa, tena tsy maintsy resahako anà letsy ilay izy Bolida fa tena tena tsy zakako intsony mitahiry an'ilay izy e. Fa resaka momba an'inona anefa izany e? Bolida, lainga daholo anie ireny resaka momba ny momba ny anay ireny. Tsy azoko. Resaka momba ny anay ahoana? Ka tamin'ny voalohany anie ilay izy laveriko fa hoe sangisangy e, dia lasa ohatran'izao ny hiafarany. Miando a! Fa inona daholo izany e? Ok izay, ok izay iny e! Ok izay fa efa vita be, ok izay. Ka hitan'lah tamin'ny voalohany hozy izy maman hoe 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 teneno hozy izy hoe hoe naolany anay dia dia izay no nataoko. Kanefa anie izy tsy nanolana an-dry akory e. Mais non pas du tout! Ka nay anie zavatra hendry e! Dia nefa ve nino an'izany tonton James dia nanagadra azy? Ka za koa anie nanomboka tamin'iny dia natahotra aho e! Dia maman averiko fa hoe. Heveriko fa hoe hoe hiteny izy hoe lainga daholo izany nefa vao mainka ary nalentiny iny anay. Dia izao izao anay tsy hita dia miaraka malahelo eto daholo tsika. Ka za koa ary anie hoa lesy tena narary mihitsy ny foko e, narary be mihitsy ny saiko tamin'izany zavatra izany. Raha tsy ni-confesse tany amin'ny mopera angaha za hoe amin'ny maha ohatran'izao, za izao mbola hum. Dia efa zavazany ry izao. Za aloha efa efa tsy dia maninona ihany e, efa maivamaivana ihany aho. Fa fa ny olana fotsiny, za zao nieritreritra hoe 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 tamin'ilay avy ni-confesse dia dia hoe efa ao an-trano i anay, nefa kay izy mbola tsy tao akory sady mbola tsy nody any izy hatramin'izao. Dia izaho izany nefa niteny an-dry an'izany. Mopera tamin'izaho ni-confesse dia elako. Bon. Tsy hitako izay tenenina. Alao angamba tsika mandeha dia rahampitso tsika miresaka an'izay e. Any e? Alao tsika mandeha aloha fa efa hariva be fa sao dia vao mainka be. Fa efa miteny an'lah hoe hoe tsy nieritreretiko ho lasa ohatr'izao anie hoa izany zavatra rehetra rehetra izany e. Tsy maninona hoa fa mitsangàna aloha e. Mitsangàna aloha fa rahampitso tsika miresaka an'izany fa mbola mahavita mitsangana ve nefa aloha? Mahavita ka. Alao tsika handeha. Salama hariva tompoko. Ah, mirotsaka zalahy Bolita. Mampiantso anao ianao chef. Eh, mampiantso anao chef Bolita, petrapetraka. Misaotra tompoko. Fa misy inona chef? Misy olana angaha? Misy tsy mety ve tamin'ny zavatra nataoko sa hoe. Non, taitaitra be izy e. Tokony zavatra mpatoratra an'lah mihitsy ry Bolita. Taitra manko za chef raha nahare an'le fampiantsoana nanaovanao anah teo. Tsy izany ve chef Bolita fa misy zavatra mampiasa saina anah be izay an. Momba inona zany chef? Tsy izany fa raha fahitako an'lah mantsy dia ohatran'ny olona nianatra ihany ialahy. Zava f'inona moa ty manao tena zany? Calme lesy ry Bolida, tsy misy zava-tokony hampatahotra an'lah mihitsy. Ataoko hoe tsy hampiasa ny Bolida fa tsy mpiasa dia efa betsaka ihany ny mpiasa nandalo teo ambany masoko e! Dia fantatro daholo ny fahataizan'ny olona rehetra. Dia dia inona zany afaka nampiako anao chef? Misy olana be mampiasa saiko zay lesy ry Bolida. Momba an'inona izany? Resaka comptabilité lesy le izy a! Resaka compte-n'ny banky sy ny orinasa ohatran'ny tena tsy mikorona mihitsy. Raha izay indray no hitako mety izao chef a! Aleo aloha jerevantsika daholo ilay dossier dia dia manao rapprochement tsika, izay angamba no hitako ilaina amin'izany. Ah ok, tena mety lesy izany ry Bolida. Dia omeko an'lah le dossier. Misaotra anao. Aleo fa ezahako vahana androany ihany ity olana ity chef a. Mety ho hitan'ny làlana anefa le olona ny bolida. Tena tsy nampahita toerana tena fahandro maromaro mihitsy fa ry zavatra io bolida. Ilay izy hitako fa raha tsy eo am-panaovana azy mihitsy nefa zao za vao afaka manazava anao ny fandihan'ilay izy rehetra rehetra. Ok arany e, matoky anah e. Ao fa ezahako chef a. Mba nataoko anie za bolida. Tena raha ny sitrapoko dia izay fa sarotra loatra amiko ny hametraka anao boss fa ilay izy zavatra tsy nataoko tamin'ny fianarako fa tany anaty stage zany somary nitarika kely fa ny afaka teneniko anao angamba dia hoe hanao ny farany heriko rehetra aho, hanao ny ezaka rehetra tena aty amiko aho an, hamako an'io olana io. Zany e, ok arany e, matoky anah lesy e. Eny ary fa dia miaka-dalana aho chef fa zany e. Ok Bolida, matoky anah lesy ah. Eny ary. Bye bye. Ody ô! Iza izany? Entana hatramin'ny andro. Fa ahoana ity? Fa manao inona nareo? Bonsoir papa. Hay bonsoir lesy. Bonsoir. Fa nanao inona nareo hoa masanao nge? Nirefy zay papa. Ah, ndao lesy fa nareo terina any amin'ny chambre any aloha. Ndao tantara. Moramora ihany fa ohatran'ny efa tena mafy be mihitsy izy. Fa ahoana ary? Bataina ve? Ah. Any mandeha. Tonga dia matory ndry a. Manomboka. Merci Bolida nanatitra raha. Tokony tsara ny saoran-dry fa papanareo k'izy ara zao manana kiraron-dry. Ka papa anie tsy maintsy mivatana foana e. Amo papa ô. Aleo lesy izy atory eo fotsiny aloha dia. Petraha aloha. Misaotra. Fa hono ary ity? Fa nanao inona lisany? Zany tonton fa mafy be taminay le fandehanany anay de nanapa-kevitra kely zahay mba hiarakaraka kely tamin'ny androany zany satria efa nisoko mangina tao anatinay koa le fandehanany anay de zay no nataonay androany. Eny e, tena fantatro lesy tena mafy tokoa ny nahazo an'i lisany aloha fa tsy lisany irery moa izany fa tsika rehetra rehetra e. Surtout lisany le mpiaraka aminy isan'andro isan'andro io. Tena tsapako e, tena tsapako. Fa zay lesy Bolida, tena misaotra lesy nanatitra an'i Miando. Tena natahotra mihitsy aho hoe tena aiza ary le zaza efa andro alina be io. Tsisy tokony hisaorana izany fa za ara no miala tsiny satria ohatran'ny variana teo zay dia nitodika aho dia efa mamy be mihitsy Miando. Aiza moa lesy le regler-ny lisany an'izany? Izy tenany ary jereo tsy maha regler an'izany dia lisany indray le andeha hamehana azy amin'izany ve lesy? Zavatra tsy ho possible anie izany e! Izy no tokony mahay an'izany. Tena miala tsiny re fa efa hita iny dia tsy ataony intsony amin'ny manaraka. Eny e, ah tsy maninona fa za mamerimerina ohatran'izany intsony lisany dia zao, aleo mandamina programa kely an, raha mba afaka miresaka amiko lisany dia aty an-trano ihany. Ko tsy sahirana amin'izany ve papa ny anay? Zinona moa lesy no tokony hanahirana, lisy ange ny solon-janako lty e! Lisy ny solon-janako fa vao vao tsy hita anay dia efa tsy niraharahian'i lisany intsony aho. Tsy hoe tsy niraharaha zahay fa tena tsy nankaty mihitsy zahay fa sao dia hoe manahirana anareo ny fankanesanay mankaty. Dia alohanay mihitsy aloha tany. O lty a! Lisany kely ity no mba ny solon-janako izao e! Inona no tokony hampanahirana anah amin'ny lisany? Eh, any lesy izy zo tsy fantatro hoe tena mba mihinana ve izy sa tsy mihinana? Mba mitafy ihany sa tsy mitafy? Tena hoe tena tafo lanitra ve ny ataony any sa tafo? Malahelo nge ity mampieritreritra an'izany e, tena marina lesy Bolida. Aoka re ry papany anay a! Aza dia mamoy fo ohatr'izany e! Raha ny fahafantarako ny anay hatrizay a! Dia bandy farak'izay bâton iny bandy iny. Ary tsy manaiky lembenana izany raha ianay. Tena ekeko 100% zany tenin'lah zany. Inona moa no nahatonga lery nanao an'izao zavatra izao tsy izay le raha tsika malala fa dia izay lery. Fa sao dia maika tokoa aloha lah fa tazomy satroka lah tazomy miresaka eto ko. Aa ka! Tsy misy olana ny amin'izany e! Sady tsika koa ary efa tsy mba tafaresaka hatrizay dia izao tsika vao mba tafaresaka indray. Ka lisany nge lesy e! Hatramin'ny tsy nahateo an'i anay dia tsy nanana eritreritra intsony lesy fa dia tena adino lisany tanteraka na ny fisiako aza e! Tena marina e! Voaray izay tonton a! Voaray izay fa alao fa ampitako amin'i Andy koa dia somary efa harivariva ihany ny andro dia Angata-dalana angamba za tompoko. Ok ary lesy fa ateriko eny am-baravarana lah dia za koa mbola hisolo akanjo kely aloha an! Fa tsy mivilivily lalana intsony an! Ok tonton. Liliana! Liliana! Liliana ô! Ahoana tompoko? Aleoko ihany. Ahoana? Iza kay tonga teo? I Miandry naterin'i zalahy iny. Fa avy aiza amin'izao andro alina izao izy? Ohatran'ny hoe avy nisotrosotro raha ny fahitako azy raha ny fahitako azy teo. Dia iza nanatitra azy teo? Toa hoe bolida raha izay no fahenoako azy teo. Bolida le naman'i Alain keliko ve zany? Ie, fa samy mba miady koa no diable a! Eny e. Efa te hanao an'izany foana izy tamin'ny anay mbola teto. Fiainana mihitsy no tsy mitondra azy ny hoe vehivavy hono izy. Ary mba olona manam-pahendrena ihany ange izany anay iny e! Dry. Tena manam-pahendrena tokony ho hendry mihitsy ange iny zafikeliko iny e! Saingy. Maninona madama? Noho ny fahasomparana sy ny sokatra tao amin'ny fiarahamonina e! Fa tena ohatran'ny mamy be ange ny any teo iny e! Izany ve? Ie. Raha tsy izany ve nobatain'ny papany sy le bandy mihitsy izy nankany amin'ny efitranony any. Ha! Mampalahelo indray ilay Koto keliko marina. Tsy azoko. Ny andro ve no mamy dia ny papa no mampalahelo anao? Ndry, ko miasa saina indray izy izao hoe inona daholo ity zava-mitranga ato anatin'ity trano ity. Zany eo! Tena reny marina ianao mahatsapa ny fihetsem-pon'ny zanaka. Hum. Iny ange re tsy mba ny fananako ry Liliane e! Haiko tsara daholo ny mombamomba an'iny rehetra. Eny e, fa mbola misy ilay madama anà angaha? Fa ahoana? Ta hatory sady angaha ndry? Ie. Mbola hifoha maraina manko rahampitso. Ary efa lasa natory angaha Koto? Aa! Naka vera izy dia ohatran'ny maka saina ao amin'ny salon ao. Alao aloha izy re tsy hipetra-drery ao ah. Tena mampalahelo ahy mihitsy ilay zanako. Miasa saina mafy mihitsy angamba izy e. Ie. Miasa saina mihitsy ka. Mety mahatsiaro ananay angambany izy mahita an'ilay namany iny. Eh, tena mahatsiaro foana akia. Presque isan'andro ange ny fiarahany iny bandy iny sy anay e. Hum. Mafy aloha raha samy mafy ny mahazo azy ka. Lalana tsy maintsy lalovana ankizy izany an. Fa andao amin'izay nge raha hatory e, tsy ho tazoniko eto fotsiny. Ie. Tafandrimandry madama a. Misaotra akia, ndry koa torak'izany. Eh! Mihetsaketsaka mafy amiko mihitsy izany fiainana izany. Aiza ve? Ohatr'izao no nataony anay aty. Tsy nijanona raha tsy izao tsy fahitana azy izao. Dia izao e, miandry indray. Miandry indray koa ity nefa ity dia vehivavy e. Eh! Za ve no ratsy vintana sa sa za no tsy mahay mitaiza? Ohatry inona koa ity mahazo anao toa miteny irery? Ny andro ve no resahanao? Olona efa matory? Nga misy re intsony izany resakao izany? Angaha anao mbola tsy matory? Hum! Ianao izao no tiako hanontaniana hoe inona no ataonao eto? Mba fantatro hoe maninona io zanakao io? Maninona ahoana? Olona matory tsara izy io. Nga marary? Vao haingana teo ve io no tonga teo? Vao haingana ahoana? Sao dia ianao variana miteny irery dia tsy mahafantatra hoe zaza efa ela io no tonga teo? Raha vao haingana ve izy dia ho renoka be ohatr'izao? Vao haingana no tonga teo aho tsy henonao akory. I Bolida vao haingana teo no lasa, Bolida nanatitra anazy teo. An! Ary tena efa natory tokoa izany dia tena tsisy reko izany zavatra rehetra rehetra izany. Mahagaga mihitsy ange ianao ity ry Hadisoa e! Zanakao vavy ve no tsy miditry ny trano ratsy amin'izao ora izao dia tsy menatra akory ity ianao miteny hoe azo tory? Aa ka! Izy no te ho lava tongotra any dia za ve andeha hampijaly tena hiaro tory aminy? Fa ianao ity ve mba olombelona misy conscience ihany amin'ny fiainao io e? Sa hoe tsy eo intsony i anay hanolana anazy dia milamina tsara ny sainao? Eh! Mafy be anie izany vavanao izany chérie e! Ary aoka ampifantariko anao tsara koa raha tianao fantarina fa mamy tampona ny zanakao io. Maninona? Mamy ahoana koa? Fa inona no mahagaga anao e? An? Tsisy zavatra tokony hahagaga anao izany. Mamy tampona! Mazava tsara aminao izay? Hay, fa maninona koa aza ianao dia mivary lava ohatr'izao ry Nando Zany, a? anontanio anazy rahampitso maraina rehefa mifoha izy. Za tsy manino tsy manino za lasa saina mieritreritra ny teny re eto no mampalasa saina anao fa tsy ny za tsy ny zavatra ataon'ny zanakao. Moramora re ianao chérie a! Lohako za marary be ianao koa vao maika manakorontana ny saiko. Fa ny saiko zany aminao matoritory, zany no mahatonga anah mitafa-teny re eto. Ka mety ho kisendrasendra fotsiny re izao e! Kisendrasendra ahoana fa raha lasa fahazarana izao dia ahoana e? Ao fa resako izy rahampitso. Enga anie mba reso tsara am-pitiavana sy am-pilaminana rehefa miresaka aminy. Mba tsy hanondrana koa ty efa any mba sisa tavela. Eny re e! Aza matahotra ianao fa ho alamiko izy rahampitso. Ndao aloha tsika hatory. Milaza tsy izy. Rahampitso vita ny hanaovana anazy. Fa taiza foana ty laha teo ry Boly? Nandeha tamin'ny boss tany amin'ny banky tany lesy aho teo. Hay. Dia dia inona io ataon'ilay? Tony ve? Aa. Dossier comptable. Dossier comptable? Ein, tony tsy misy ny antony anantsoina anahy tony. Fa tsy azoko ataon'ilay na dossier comptable? Tana, misy problème resaka comptabilité lesy i boss a. Dia za miantso olona ireto hoe mba niangaviana zany hoe hijerijery an'itony. Fa nga koa lama i comptabilité ty? Azo lazaina ihany aloha e. Taloha tamin'izaho nanao stage tany nanao stage aho taloha dia tany aho nitarira kely momba ny comptabilité. Dia ialahy angamba mahazo an'io boss any? Sarotra amiko aloha ny tonga dia hiteny hoe haiko ilay izy e, na hoe vitako, fa hiezaka fotsiny aho manao izay farany heriko rehetra rehetra hamitako an'ilay izy. Sady napetrako ilay tamiko fotsiny koa ity dia ezahako e. Ialahy ty lesy tena mistery amiko mihitsy e. Taiza indray zao lahy nanao an'izany stage zany? Tsy tamina orinasa kely izay lesy e. Indray le akiafinafin-javatra. Ity kay be diplôme be nefa sady mahay zavatra be dia be nefa mody mody vendrana fotsiny. Ao koa lesy raha toa ka fa tsisy asako a. Inona e? Marina ny elona. Za koa mbola hanao magie magie aketo aloha hamitako an'ity Zafira ty. Aleo koa za atory e. Tsy hidirako mihitsy io zavatra ataonao io. Zao ve ndry aloha alina vao miditra ny trano? Za efa mitaintaina. Dia tsy mahazo miditra ve izany izay ry Tofa? Mandrosoa aza. Mandroso lesy a. Za koa. Elah zany responsable hamantarana azy ry zao? Aa ka. Aza atao mangovitra elah. Papa no mampatahotra anah zao ko. Ka te hitondra ny zanako alina vao hody eto izao ka ahoana moa izany tsy anontany? Haingana izany eo andeha. Miala tsiny re ramose fa variana be zay e, de taraiky be vao tafody. Fa mbola taiza nareo? Tsy zany fa mbola mifandom-bera kely zay de zao vao tafody e, tanàna ihany. De inona izany anton-dianao aty aminay? Mba nanatitra anazy fotsiny aho ka. Tsisy manatitra izy dia nateriko. Hay. Misaotra an'lah zany nanatitra anazy ko. Ie. Misaotra. Maika angaha? Handeha sady angaha? Aleo angamba handeha ka, sa? Tsy aleo mba hifandom-bera kely aloha? Aleo zohiny amin'ny manaraka ramose a. Aleo papa izy andeha hody a! Sady reo anie mbola lavitra be mody e! Aleo izy aloha andeha hody. Za koa hitanao mody irery dia hiverina irery Eny ary e! Misaotra nanatitra misaotra nanatitra anao. Mametraka fiala tsiny. Bye bye elah a! Efa tena mamo izy a! Misaotra. Dia ahoana aloha? Ahoana ny fandehany? Fandehany inona moa izany no tian'i Papa ho fantatra? Fiainan'ny tanora e! Ka zay nge zay a! Hatrizay tsy nahitana ny anay, zao zay vao mba mivoaka kely. Ary neveriko fa hoe ianay nge no mpitarika anareo mivoaka e! Izy mihitsy ka, izy mihitsy. Dia mba hoe nieritreritra koa aho hoe raha tsy eo intsony izany izy dia tsy dia mivoaka loatra ohatr'izao intsony nareo. Papa! Ianay ve no tsy eo dia tsy hanao ny fiainanay izay? Sao izany no atao hoe fiainana aminareo? Izao mivoaka izao ve? Izany fiainana izany an, ohatran'ny hoe loha. Dia ohatran'ny hoe vava sy maso izany ilay mivoaka. Izay. Niova mihitsy nge ity ity ry loha tato ato e. Inona koa izao miova amin'izao? Miezaka manazava amin'i Papa fotsiny aho. Ary nareo ve tsisy mahay mahay intsony aiza ho aiza misy ananay any zao? Ohatran'ny efa miezaka mamadika pejy izay amin'izao ry Papa a. Ireny izy izao mivoaka ny tranony a, miaraka aminay na miteny aminay. Fa izao izy sady tsy any tsy eo. Izany ve kia? Tena niezaky niova fiainana mihitsy ange izy izany e! Dia nandria ve izany tsy resahana? Efa hoe izany teneniko amin'i Papa izany. Fa za ve oviana nandainga tamin'i Papa e? Eny e, mbola tsy nandainga tamiko aloha ndry e. Sady tsy aleo ve tsika ry Papa handeha hatory amin'izay a? Sady tsy efa reraka niandry anah teo koa ve Papa e? Tsy miandry an-dry mihitsy no mahazo fatoriana ohatr'izao ko. Ndao ary ko. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely. Mafatifaty kely tiako be ndry. Please baby follow me. Fa inona no mahatonga andry tia kely? Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny. Tsy haiko e, tsy haiko ô. Zany angamba le hoe tia. Za de saro-piaro aminao. Tavelako misy mikitika ianao. Za anao, ianao nenahy. You are my only love. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako.